Manolotra ny arahaba tompoko. Ny varatra azo hatrany no hamaritra ny toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro ho avy, izany hoe hamafy rivotra mangatsiaka ary hahazo vahana kokoa ny volon'andro ririnina. Araka izany, miandrandra orana ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, andrahona na anjombona arahana erikerika kosa ho an'ny ilany atsinanan'ny tany. Noho ny hamafin'ny varatra azy dia ho mafy ny fitsoky ny rivotra saiky manerana ny faritra maro eto Madagasikara fa ho mafy kokoa izay rivotra izay any amin'ny morontsiraka afovoany atsinanana, avaratra atsinanana ary manamorona ny Sofia sy Boeny. Raha mahakasika ny any an-dranomasina izay ihany dia hamafisina hatrany ny fampitandremana noho ny fisian'ny alin-drano vaventy any amin'ny morontsiraka atsimo andrefana, atsimo, ary atsimo atsinanana. Na dia hiena miandalana aza izay alin-drano izay manomboka rahampitso dia entanina mba ho mailo hatrany ny mpiandriaka rehefa mivoaka an-dranomasina. Ho an'ny morontsiraka afovoany atsinanana sy avaratra atsinanana kosa dia tombanana haharitra hatramin'ny talata ho avy izao ny alin-drano mety hahatratra 4 metatra. Araho antsakany sy andavany foana ny toromarika izay omen'ny manam-pahefana ifotony hisorohana ny loza mety hiseho. Ny vinan'ny toetry ny andro amin'ny rahampitso ary raha jerentsika amin'ny antsipiriany dia azo orana miatoato ny aty amin'ny morontsirak'i Sava, Analanjirofo ary Toamasina. Andrahona mety arahana orana malefaka indraindray ny any amin'ny morontsirak'i Vatovavy, Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Andrahona mety hisy ihany ny herijika, hisiana erikerika manify eny antsefatsefany eny ho an'ny faritra Atsinanana, Alaotra Mangoro, ny ilany atsinanan'i Sofia ary miitatra taty amin'ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany. Ny faritra hafa dia ho maina ny andro amin'ny ankapobeny na hibaliaka kokoa ingaby masoandro. Raha ny tolakandro indray dia mitohy hatrany ny orana somary miatoato amin'ny morontsiraka atsinanan'i Madagasikara iray manontolo, manomboka any Sambava ka hatrany atsimo atsinanana. Ny ilany atsinanan'ny atitany mihazo an'i Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny faritr'i Sofia dia hiverina ny rahona na anjombona arahana erikerika manify na orana manify mihitsy aza indraindray. Ny faritra hafa dia hibahan-toerana kokoa ingahy be masoandro. Ny vinan'ny maripana ao anatin'izay, mananika hatrany amin'ny 32 degre ny maripana ambony indrindra any amin'ny manodidina Maevatanàna, Mahajanga ary Antsohihy. Eo amin'ny 16 ka hatramin'ny 19 degre kosa ho an'ny faritra anatiny. Maripana ambany indrindra tafidina 7 degre any Vakinakaratra. Aty amin'ny morontsiraka atsinanana, saika eo amin'ny 22 ka hatramin'ny 24 degre eo ny maripana ambony indrindra. Ny vinantoetry ny andro ny sabotsy indray dia mahazo vahana ny varatra aza hoy ato eo. Araka izany dia hitohy hatrany ny orana aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy iray manontolo. Andrahona na anjombona arahana hierikerika kosa ho an'ny afovoantany. Ny faritra hafa andrahona vitsy na hibaliaka be ingaby masoandro. Ny vinan'ny maripana ao anatin'izay dia manainga hatrany amin'ny 32 degre ny maripana ambony indrindra any Besalampy any, eo amin'ny 16 ka hatramin'ny 18 degre kosa ho an'ny faritra anatiny. Ny maripana ambany indrindra dia 5 degre any Vakinakaratra. Mety ho tafidina hatramin'ny 3 degre mihitsy aza moa izay indraindray any amin'ny Ambatolampy, Faratsiho ary Antanimora. Fotsy. Andao hofaranana ny vinantoetry ny andro amin'ny alahady ary dia hitohy hatrany ny orana aty amin'ny morontsiraka atsinanan'ny Nosy, andrahona na anjombona arahana erikerika manify hatrany ho an'ny afovoan-tany. Ny faritra hafa ho maina ny andro amin'ny ankapobeny. Ny fanamarihana mahakasika izay toetry ny androntsika ato anatin'ny 3 andro izay dia somary handrivotra ny andro amin'ny ankapobeny na ho mafy kokoa ny fitsoky ny rivotra, indrindra indrindra ho an'ny afovoan-tany iray manontolo. Raha ny vinan'ny maripana indray, eo amin'ny 6 ka hatramin'ny 18 degre ho an'ny afovoan-tany, 15 ka hatramin'ny 28 degre morontsiraka atsinanana ary 17 ka hatramin'ny 32 degre kosa any amin'ny ilany andrefan'i Madagasikara. Dia izay indray ny vinan'ny toetry ny andro ato anatin'ny 3 andro ho avy. Manome fotoana anao ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.